Miarahaba tompoko lahy, finaritra tompoko vavy, ankafaliana no anolorana anao vaovao mahakasika ny mety ho toetry ny andro amin'ity anio ity. Ho ao izay toetry ny andro izay ny any an-dranomasina no resahantsika voalohany, iny tahantsika makany amin'ny nosy rahavavy iny ilay Belala mianatsimo atsinanana hatrany moa raha ny dieny, tsy dia mahakasika firy ny toetry ny andro eto Madagasikara. Ho an'ny Madagasikara kosa dia fikorontanana izay tahantsika Ato avaratra andrefana ny Nosy ato no hamaritra ny toetry ny andro ireo andro manaraka. Hisy araka izany ny oram-baratra mitsitokotoko hitoetra manerana ny Nosy, somary ho betsaka izay aty amin'ny avaratra andrefan'ny Nosy manontolo iny, ary dia aty amin'ny atsimo andrefana aty any amin'ny farany atsimo any sy fa any amin'ny ankapobeny no tena maina. Ny maripana kosa anefa ana firy. Araka ny hitantsika amin'izao dia misy izany ny fampitandremana mahakasika ny habetsahan'ny rotsak'orana amin'iny faritra Boeny sy ny faritra Sofia iny, mahazo ny tapany atsimon'ny Faritra Diana iny raha ho an'ny rahampitso sy ny amin'ny alarobia manokana, vokatry ny izay tangoron-drahona izay tahantsika, izay rahom-baratra tahantsika ato amin'ny avaratra andrefan'ny nosy moa no hahatonga izay. Mahakasika ny toetry ny andro kosa indray dia rahampitso maraina izany dia efa mitoetra sahady aloha ny oram-baratra aty amin'ny morontsiraka avaratra andrefan'ny nosy. Mandrandrahona amin'ny ankapobeny aty amin'ny afovoan-tany, mety misy tandrifin-drahona kely ny ilany andrefana, ho maina ny ankoatran'izay. Takatro kosa indray dia misy tandrifin-drahona mitsitokotoko mety haran-kotroka any amin'ny faritra maro manerana ny tapany avaratry ny nosy manontolo iny, ankoatra ny aty amin'ny faritra atsimo andrefana, Androy sy ny ilany andrefan'ny faritra Anosy iny. Ho betsaka ny oram-baratra aty amin'ny faritra Boeny sy Sofia araka ny nambara teo. Mahakasika ny vinavina ho an'ny maripana kosa indray, misongadina araka izany ny fidinana maripana amin'iny avaratra andrefan'ny nosy manontolo iny, tafalatsaka hatramin'ny 29 sy 30 degré celsius, izay maripana ambony indrindra izay raha toa ka tany 37 degré celsius tany. Ny afovoan-tany kosa dia 26 ka hatramin'ny 29, mafana indrindra, 28 ka hatramin'ny 34 aty amorontsiraka atsinanana, 29 ka hatramin'ny 32 any amin'iny amorontsiraka andrefan'ny nosy iny. Mafana indrindra aloha dia aty atsinanana indray, 34 degré celsius aty amin'ny manodidididina ny faritra Vatovavy Fitovinany aty, ary 34 ihany koa any amin'iny Sambava iny. Ho an'ny alarobia dia maina hatrany aloha aty amin'ny atsimo andrefana sy ny aty amin'ny faritra Androy sy Anosy iny. Ny ankoatr'izay dia misy tandrifin-drahona mety ara-kotroka. Maripana vinavina raha ho an'ny alarobia dia somary nilatsaka ny aty Vakinankaratra aty mafana indrindra, ary dia manodidina 25 degré celsius indrindra aty amin'ny afovoan-tany, ary 29 ka hatramin'ny 32 ny morontsiraka atsinanana, dia 29 ka hatramin'ny 36 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Manerana ny nosy aloha dia any Toliara any no mafana indrindra, 36 degré celsius. Amaranantsika ny toetry ny andro ho an'ny alakamisy dia mbola mitohy ny oram-baratra amin'ny ankabetsaka manerana ny nosy, satria dia io talio no moa ny tena mandrafitra ny mety toetry ny andro amin'ny ankapobeny, maina atsimo andrefana sy ny Androy sy Taolagnaro any. Ny maripana vao vinavina ho an'ny alakamisy dia manodidina ny 26 ka hatramin'ny 27 eo eo, mafana indrindra aty amin'ny faritra afovoan-tany, morontsiraka atsinanana dia 29 degré celsius, aty andrefana kosa 28 ka hatramin'ny 37 degré celsius. Mankasitraka anao indray nanaraka izay hatramin'ny farany, dia manasa anao hatrany moa ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.